Nodemandy androany ny député teo aloha Jiaoso Jean Pascal izay solombambaoaka teo aloha vao fito tao sambava ny taona 3.700 hatramin'ny taona 7.4 sady folo alefitra ny antenimieram-pirenena avy amin'ny faritany Antsiranana ny taona 3.4 hatramin'ny 7.4 araka nambarany ny antenimieram-pirenena izay nampahafantatra ny fahafatesany ty mpanao politika fandadaza tany amin'ny faritra avaratry ny nosy iny. Niverina androtsaka hofidiana izy tamin'ny fifidianana solombambaoaka ny taona 7.4 saingy tsy lany tamin'izay ny fifidianana izany. Akotrana député azy dia efa filohan'ny délégation manokana faritany Antsiranana ihany koa ny tenany taoriny ny fihetsiketsehana politika ny taona 2.4 hatramin'ny taona 3.4. Nitondray ny fitokonana izay nataon'ireo mpivarotra amoron-dalana izay nitaky tsy manaiky ny fandaminana nataon'ny commune Antananarivo renivohitra androany talata siotsika orakoraka sy filanjana soromavety mitaky ny amelana azy ireo hivarotra eny Analakely no nataon'ireo mpivarotra ireto nanoloana ny lapan'ny tanàna. Tazana teo amin'ny tokotany malalaky ny lapan'ny tanàna ihany koa moa ireo mpitandro ny filaminana na tsy mifanehatra tamin'ireo mpanao fihetsiketsehana azy. Taoriny hetsika dia nisy ny fionan'ireo délégué ny mpivarotra sy ny tompon'andraikitry ny commune. Naharitra mora maromaro izany fionana izany teo amin'ny rotota ny maraina teo. Ny tontolakandro ny fionan'ireo délégué sy ny tompon'andraikitra teo anivon'ny commune Antananarivo renivohitra. Androany talata no niverina misokatra ny Jony Mahaloky raha nikatona tao anatin'ny 3 volana nisy Somalia tany Nosy district Ambanja ny fanokafana amin'ny fomba ofisialy izany Jony izany izay nitarihin'ny ministeran'ny Jony sy ny toe-karena manga. Nandritra izany dia nisy ny fanolorana fitaovana ho an'ireo mpanjona avy amin'ny ministera toy ny lakana vita amin'ny kofena fitaratra na fibre de verre. Manaraka ny fenitra ity lakana ity no izy misy fitaovana ahafana mitsingevana na système de flottabilité miisa 3 toerana ahafana itehirizana ireo trondro izay mahazaka trondro 300 hatramin'ny 400 kilao na 2 na 3 andro izy ireo mandeha miandrika dia tsy simba ny vokatra. Akoatra izay dia afaka mandeha lavidavitra mihoatra noho ny mahazatra koa ity lakana ity ary ahafana mampitombo avoroheny ny vokatra jonoina izany. Nampidirina ponja vojimaika ny tompon'andraikitra iray eo anivon'ny agence portuaire maritime et fluviale na ny APMF rehefa avy natolotra teo anivon'ny fampanoavana ny tendrom-pitsarana misanany ady amin'ny kolikoly ny farany herinandro teo. Olona iray hafa izay fantatra fa fianakavian'ity tompon'andraikitra ihany koa no napetraka eo ambany fanaramaso ara-pitsarana. Resaka kolikoly sy teo amin'ny fampidirana mpiasa nanomboka tamin'ny taona 2024 hatramin'ny taona 2024 moa no nanenjehana azy ireo raha ny fanazavan'ny Bianco izay nandraikitra ny fanadihadiana. Fa anomboka dia ny alarobia izao ny andro fahavalo eo amin'ny fiadiana izay ho tompon-daka ny Madagasikara amin'ny baolina kitra na ny Pure Play Football League. Lalao efatra avy hatrany no anomboana izany ny alarobia izao dia ny fionana eo amin'ny Mama FC sy ny Fosa Junior, ny fionan'ny Disciple FC sy ny FC Rouge, ny lalao ionan'ny Uska Foot sy Avenir Saint-Anne ary ny fionan'ny Adjesaya sy ny LGK Plus. Itony alakamisy izao izany amin'ny fionan'ny Kosfa sy ny AS Fanalamanga ary ny lalao farany izay ionan'ny CFFA Andoran'ny Foot sy Tsaramandroso FC.